Alleloia. Mpifaliana indray no atafavorintsika amin'izao fotoana izao ary mirana ihany koa miaraba anareo rehetra Jesosy Tompo. Manomboka amin'ny fotoana mivavaka isika, efa nampianarina anao izao mivavaka dia samy mba miresaka amin'ny Tompo ny tsirairay avy amintsika ankehitriny. Vavaka isika Tompo. Ankalaza ny anaranao izay Andriamanitra rainay ao. Andriamanitra be voninahitra ka mendrika ho deraina ary mendrika ankalazaina ny anaranao. Tonga eto indray izay no ny famindramponao sy ny fiarovanao dia mankasitraka sy misaotra ny anaranao masina. Ankehitriny izao dia mbola misaotra anao noho ny fisian'ny Baiboly eo aminay, ny fananao masina izay mbola mampatsiaro, manoro lalana, mampianatra sy mitari-dalana anay. Mankasitraka indrindra izay. Dia apetraka eo am-pelatananao indray ny fotoana anay rehetra eto mba ho voninahitry ny anaranao hatrany. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Anao hira anankiray tsika, dinio aho Andriamanitro.
dia saotra ny tompo noho ny amin'ny baiboly ary dia ametraka ny tenin'Andriamanitra mba mifanahy masin'Andriamanitra no hitady-dalana antsika indray amin'ity tolakandro ity. Vavaka isika tompoko. Mankasitraka indrindra ny fitondranao izay Andriamanitra ary mbola faly tonga eto anatrehanao ary manome voninahitra sy manandratra ny anaranao, ilay Andriamanitra masina, Andriamanitra mahery, Andriamanitra be voninahitra, petraka eo amin'ny seza fiandrianana any an-danitra, nefa mijery sy mitsinjo ny fiainanay zanak'olombelona. Saotranao noho ny fitiavanao lehibe, saotranao noho ny fiarovanao sy ny fitantananao ny fiainanay. Apetraka eo am-pelatananao indray ny teninao izay ambara, ny fananao masina omba sy hitantana izany, hanokatra ny vavan'ny mpanomponao ary hanokatra ny saina sy ny fo amam-panahinay tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Indray ny baibolintsika isika amin'ny toerana roa ato amin'ny baiboly no jerentsika. Ny anankiray dia aty amin'ny Osea, boky ny faminaniana Osea, toko 10, andininy 12, ary ny anankiray dia aty amin'ny boky ny faminaniana Jeremia, toko 4, ka ny andininy 3 sy 4. Mino fa efa nianatra ny baiboly ianao zao dia efa mahay mamadibadika hoe zany dia mbola any amin'ny testamenta taloha zany boky anankiroa zany. Dia efa tokony ho fantatrao ihany koa hoe ny Jeremia dia atsoatsy ny misy azy, zany Osea zany dia aty amin'ny faraparany. Dia hijerentsika ny Osea toko 10 andininy 12. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Sow to yourselves in righteousness, mamafaza ho anareo amin'ny fahamarinana, reap in mercy, mijinja amin'ny famindrampo. Break up your fallow ground, hevoy ny tombam-borakareo, for it is time to seek the Lord. Fa fotoana izao hitadiavana ny Tompo, till he come and rain righteousness upon you. Mandra-piaviny sy androtsahany rano ra-pahamarinana ho aminareo. Aty amin'ny bokin'i Jeremia, toko 4, ka ny andininy 3 sy 4 no vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. For thus saith the Lord to the men of Judah and Jerusalem. Fa izao no lazain'i Jehova amin'ny lehilahin'i Joda sy ny mponina eto Jerusalema. Break up your fallow ground. Evoy ny tombam-borakareo, and sow not among thorns, ary aza mamafy amin'ny tsiro. Circumcise yourselves to the Lord. Mifora ny tenanareo amin'ny Tompo, and take away the foreskins of your heart. Ary ny fonareo no forao, ye men of Judah and inhabitants of Jerusalem. Ry ianareo, ry lehilahin'i Joda sy ianareo mponina eto Jerusalem. Lest my fury come forth like fire. Andrao ny fahatezerako ho tonga tahaka ny afo, and burn, ka handoro, that none
koaintrety ka tsy hisy olona hahavono azy because of the evil of your doings, noho ny faharatsin'ireo ataonareo. Amin'ity tolakandro ity no ny famindrampon'Andriamanitra dia toizantsika ny dinidinika momba ny fivavahana. Tamin'ny alahady maraina raha nanaraka ny fandaharana ianao dia nentina tamintsika ny tenin'Andriamanitra hoe mivavaha ka aza mitsahatra, mitoiza amin'ny fivavahana ka miambena amin'izany amin'ny fisaorana. Tenin'i Jesosy Tompo raha teo koa ny hoe tokony hivavaka mandrakariva ny olona ka tsy hireraka. Dia nazavaina amintsika fa Jesosy Tompo raha nanambara izany dia hita teo amin'ny fiainany mihitsy, ny ainany mihitsy izany atao hoe mivavaka mandrakariva izany. Na izy vao atao batisa dia mivavaka, mifoha maraina dia mandeha any an-tany foana hitokana hivavaka. Indraindray dia miakatra ny tendrombohitra mivavaka ary maharitra mivavaka mandritry ny alina. Na teo anatrehan'ny mpianany dia mivavaka ihany koa izy, ary ny mpianatra aza dia miteny mihitsy hoe mpampianatra ô, Tompo ô, mampianarana hivavaka tahaka ny nampianarany Jaona ny mpianany. Dia nolazaina tamintsika fa mba hianaratsika an'izany hoe mivavaka maharitraritra izany dia tsara fantatra ireo karazana fivavahana ao amin'ny Baiboly. Dia nentina tamintsika tamin'ny asabotsy no hoe misy karazany anankidimy ny vavaka, tsy hoe izay ihany akory fa amin'ny ankapobeny mba ho fanoron-dalana atsika dia ireo no raisina aloha. Ny karazany voalohany sady lehibe indrindra dia ny vavaka fiderana sy fisaorana an'Andriamanitra. Ny karazany faharoa izay hojerentsika anio dia ny vavaka fandinihan-tena eo anatrehan'Andriamanitra. Ny vavaka fahatelo aorianan'ny fandinihan-tena dia ny fanoloran-tena eo anatrehan'Andriamanitra. Ny karazana vavaka fahaefatra dia ny vavaka fifonana, mifona ho an'ny fanahin'olona. Ary ny karazany fahadimy farany dia amin'izay ianao vao afaka mba maneho ny fangatahanao eo anatrehan'Andriamanitra. Dia efa nolazaina tamintsika fa ny vavaka fiderana sy fisaorana dia hitatsika betsaka ao amin'ny bokin'ny Salamo. Ary rehefa mianatra dia manao ahoana moa ny mpianatra rehefa atao hoe mianatra? Le zavatra ampianarin'ny mpampianatra any an-dakilasy no averina any an-trano. Le fanazavana omen'ny mpampianatra no anaovana ekzersisy any an-trano. Dia ny Baiboly dia mampianatra atsika ny hoe fiderana sy fisaorana an'Andriamanitra. Koa rehefa manokana fotoanatsika na mifoha vao maraina izany ka mandany fotoana mivavaka ianao tahaka ny nataon'i Jesosy Tompo, na mianatra mivavaka mandritry ny alina tahaka ny nataon'i Jesosy Tompo ihany koa, na ihany koa mba manokana fotoana hivavahana sy
ifadikanina ary zany hoe mivavaka sy mifady zany de mandritry ny andro manontolo na ndray andro na ndro andro na telo andro tsy voatery hoe tsy maintsy ho anatin'ny fotoana ohatran'izao ianao no mifady fa mety ho arakaraky ny toe-pahasalaman'ny olona. Ka rehefa hivavaka maharitraritra ohatran'izany de misy fianarana omen'ny baiboly atsika. Frera Daoda de nampianatra fa rehefa mivavaka maharitraritra de tsara eo am-pandolehana no ivavahana. Ary tsy hoe mandoalika fotsiny fa mandray ny baibolinao ianao de afaka manokatra izany eo am-pandolehana. Hatramin'izay moa de nolazaina tamintsika hoe ny vavaka de firesahana amin'Andriamanitra. Fa ny hevitry ny vavaka ihany koa de fifampiresahana amin'Andriamanitra. Zany hoe tsy zavatra mandeha tokana hoe ianao foana no miteny, ianao foana no misokabafa, fa zany atao hoe fifampiresahana zany misy tsofoka ifa, zavatra ifanaovana izany. Fifampiresahana za zany miresaka amin'Andriamanitra ary Andriamanitra kosa miresaka amiko. Ianao miresaka amin'ny tompo ary ny tompo kosa miresaka aminao. Conversation hoy ny teny frantsay, conversation. Fifampiresahana amin'Andriamanitra. De zay no mahatsara rehefa manokana vavaka maharitraritra ianao, fotoana hivavahana maharitraritra, de tsara eo am-pandolehana. De raisinao ny baibolinao, de azonao sokafana izany baiboly izany. Nefa raha hanokana vavaka maharitraritra ihany koa de ilaina manomana lafika mba andolehana. Mongo ny lohalika. Mongo ny lohalika raha maharitraritra mivavaka. Ary zany no mampatonga antsika misy olatra eo amin'ny lohalika. Fa zany ny fampianaran'ny mpanompon'Andriamanitra mba azoko taminy de araky ny voalazako aminao hoe ampitahiko aminao. Zany ke ka nametrahan'ny mpanompon'Andriamanitra tanana mihitsy. 10 taona tsy mbola hafatesany de niantso mpitandrina izy. Viens ici frère Zou, viens ici frère Célestin, viens ici frère Adolphe, on va imposer les mains sur frère Zoro. Avy ianao raha Lazou, avy koa nareo frère Célestin, frère Adolphe, de avy nareo ametraka ny tanana amin'ny frère Joro. De napetra ny teto amin'ny lohako teto ny tanana. 31 octobre 1999 tao amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Akorondrano. Tsy mba hadiniko zany. Ary inona moa ny antony nametrahany tanana tamiko? Ozy hoe rak'izay ka tsy mba hety intsony zahay ozy. De zao tohizo tsara ny fampianarana, ny fotom-pampianarana zay nampitondrainy ny tompo anay mivady teto amin'ny firenenareo. De nampianatra zany reny mpanompon'Andriamanitra reny hoe rehefa hivavaka maharitraritra maka karazana serviette na ondana mihitsy de ataonao eo ambany lohalika ao. De am'izay dafa petraka tsara eo amin'ny lafika ny lohalika ao. De afaka mandoalika maharitra eo anatrehan'Andriamanitra ianao. Zany angeny tokony ataotsika amin'ny mampivavaka atsika e. Raha inay mantsy misy olona sarotiny rehefa hoe tsy mpivavaka. Nareo tsy mpivavaka. Iza ny lazainao fa tsy mpivavaka? Zany ke makany am-piangonana foana isan-kalady. Fa ny tena hoe mpivavaka, ny tena hoe kristianina dia mpanaradian'i Kristy. De mianatra zany zay mba nataon'i Jesosy Kristy. Ary na de tsy hety intsony Jesosy tompo fa lasa niakatra any an-danitra. Talohany nandehanany de namepetra mihitsy izy tamin'ny mpianatra. Mandehanareo ozy
mitoriany filazantsara amin'ny firenena rehetra. Ataovy mpianatra ozy ny firenena rehetra, mampianara azy hitandriny izay rehetra nandidiko anareo. Ary rehefa izay rehetra nandidiny Jesosy Tompo no ampianaritsika mpitandriny na ampianaritsika mpitory filazantsara ny olony, dia hoy ny teniny hoe indro izao momba anareo mandrakariva mandra-pahatonga ny fahataperana izao tontolo izao. Dia ny mpianatra mitory ny filazantsara dia nampianatra ireo génération zandriny, dia ireo ndray no nampianatra. Ary isaky ny taranaka amin'ny fandimby dia misy foana olona mahatoky, nisy aloha ny fivindin-dalana, satria ny devoly dia tena mikendry mandrakariva araka ny voalazan'i Jesosy Tompo hoe ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana. Dia mangalatra ny zavatra izay napetraky ny Tompo, nampianary ny Tompo. Dia ao ny mivily amin'ny fombafomba, ao no mivily amin'ny fampianaran'ny olombelona. Ary zay ny tsara amakitsika ny Baiboly, na dia efa aty amin'ny taranaka faraparany, satria miaina amin'ny andro farantsika. Dia tazomina ny fampianaran'ny Baiboly. Dia rehefa mivavaka zany dia tsara mandany fotoana. Zany mandoalika zany inge nataondry Daniela zany, zany mandoalika zany inge nataon'i Jesosy Tompo zany, zany mandoalika zany nataondry Elia, lalan'ny mpaminany, lalan'ny patriarika, lalan'ny Jesosy Tompo, lalan'ny apôstôly no tsara arahana. Dia izao rehefa mivavaka dia hoe tony Baibolinao. Tsy avetrano akory dia tonga dia hoe manokatra Baiboly ianao dia mamaky Baiboly. Fa arakaraky ny mba firesanao amin'Andriamanitra no azahoanao manokatra amin'ny Baiboly dia miresaka aminy. Ity Baiboly ity mantsy no tenin'Andriamanitra. Ary tasange zavatra mbola tsy nataoko teto anatrehanareo dia ataoko kely. Zaho moa Frera Joro no anarako. Dia hiala kely eto amin'ity seza ty ahako. Somary anatona kely ny ralato ambadika ato. Tsy mahita ahako eo amin'ny seza nareo zao, fa mandriako miteny kosa nareo. Misy rahalahy vitsivitsy eto akaiky eto, misy anabavy ihany koa manatrika eto. Fa zany feoko zany zany teniko zany dia tena fantatrareo mihitsy hoe Frera Joro zany, na dia tsy manatrika eo ary izy. Sa misy misalasala nareo hoe i Frera Régis zany manao feo amin'ny Frera Joro zany, na i Sœur Ianta zany manao feo amin'ny Frera Joro zany. Tonga dia fantatrareo ny feoko, satria zahako sy ny teniko dia iray ihany. Dia verina kely ato amin'izay ahako zahako sy ny teniko dia iray ihany. Ity tenin'Andriamanitra ity sy Andriamanitra dia iray ihany izy. Ka zay no nampatonga mpanompon'Andriamanitra ilaza izay akaiky ny Baiboly ozy dia akaiky n'Andriamanitra. Inona zao no tena boky mba famakinao? Tena mba manakaiky an'Andriamanitra ve ianao? Sa isaky ny alahady maraina no manakaiky an'Andriamanitra ianao, dia lahady hariva lasa any amin'ny fialam-boly? Zay akaiky ny Baiboly dia akaiky n'Andriamanitra. Noho zany rehefa mivavaka ianao fifampiresahana amin'Andriamanitra mivavaka, dia hoento ny Baibolinao. Fa ny tenin'Andriamanitra dia mba ho eo akaikinao. Ary na dia tsy handreny feon'Andriamanitra mivantana sy hitanao mifanatrika ary Andriamanitra, dia tsara ny anokafanao ny Baiboly rehefa mivavaka ianao. Dia hoy aho hoe ny karazana vavaka voalohany dia ny fiderana
sy ny fisaorana an'Andriamanitra. De mianatra ianao midera an'Andriamanitra. Ary raha mbola tsy mahay ianao de sokafanao ny baiboly. Jerevanao ohatra aty amin'ny Salamo 4:3. Iteran'i Jehovah, esotrany Jehovah lalan-tava, ho eo ambavako mandrakariva ny fiderana azy. Are izany ny mpandefitra ka ho faly, mankalaza ny Jehovah amiko. De zany teny zany no averinao eo anatrehan'Andriamanitra indray. Andriamanitra tiako mianatra midera anao, mianatra mankalaza ny anaranao amiko, satria Andriamanitra lehibe mendrika ho deraina ianao. De azonao sokafana aty amin'ny Salamo 3:1. Salamo malaza mihitsy. Misaorany Jehovah ary fanahiko, ary zay rehetra atao anatiko misaora ny anarany masina. Ozy ny tamin'izay niarana mpianatra sekoly lahy tany am-piangonana, de hoy ty rahalahy anankiray efa lehibebe, satria rehefa tonga moa ny fankalazana ny nahaterahan'ny-mpamonjy rehefa Noely, de manao tsenjery na de ny lehilahy lehibe aza, manao tsenjery ny soratra masina. Misy lavalava no tsenjery atao. De hoy ty rahalahy efa lehibebe, za rahalahy de tena tsy mahatadidy aho, mora manadino ako aho. De rehefa manao tsenjery dia tsy de mahatadidy tokoa izy, de mamaky baiboly. Fa ny fomba ahatadiavanao ny baiboly de averinao amin'ny vavaka le tenin'Andriamanitra. Io zao mamaky ny Salamo 4:3 ianao, de vakianao aloha le izy, de averinao eo anatrehan'Andriamanitra. Saoran'i Jehovah ary fanahiko, tia Tompo, saotranao tokoa, ary aoka tsy ho adinoko ny tompom-pitahiana rehetra zay nomenao aho. Mamela ny heloko rehetra ianao, manasitrana ny aretiko rehetra ianao, manavitra ny haiko, tsy ho amin'ny fandringanana ianao. Zany hoe le tenin'Andriamanitra ato ihany no averinao amin'ny vavaka, de sady mahay tsenjery ny soratra masina ianao no mifampiresaka raha teo amin'Andriamanitra, satria miaino an'Andriamanitra ianao de miresaka amin'Andriamanitra indray ianao avy eo. De tsy valaparatsika izany fa rehefa te anokana fotoana hiterana an'Andriamanitra ianao teo ampandolehana ny baibolinao, de sokafy reny Salamo zay misy fiterana an'Andriamanitra ireny, de vakio de avereno eo am-pivavahana. Nahoana moa tsika no mahino hoe 2x1, 2x2, 4, 2x3, 6, satria averimberintsika anie le izy averimberintsika le izy, de manjary tadiditsika, de torazany keo ny tenin'Andriamanitra, azo averimberina, ary eo am-pivavahana mihitsy ny tena azahoana mamerina azy. Raha vao tsy tadidinao de sokafy ny baibolinao. Ahoana tsara moa le nilazainao tato Andriamanitra? Ato misy an'le teny hoe isaotran'i Jehovah lalan-tava eo ambavako. Aiza tsara moa izy iny? Salamo 4:3. Ahoana tsara moa le izy Tompo? De sokafanao ny baibolinao de vakinao de averinao, de tia Tompo misaotranao. Azonao zany? De midera an'Andriamanitra. Any amin'ny bokin'ny Apokalipsy koa de misy fideran'ny mponina ny an-danitra an'Andriamanitra. Anao ny ady, ny dera, ny voninahitra, ny fiandrianana, ny hery, ny fanjakana. Misy karazan-javatra anankifito ambaran'ny mponina ny an-danitra rehefa miankohaka eo anatrehan'Andriamanitra izy. Zany miankohaka eo anatrehan'Andriamanitra zany koa ilaina ianarana zany. Aza mihevitra fotsiny hoe ny Islamo manao an'izany. Azo atao na miankohaka eo anatrehan'Andriamanitra. Le boka anankiray zay nanatona an' Jesosy Tompo, vakeo ny baibolinao. Miankohaka tamin'ny tany, ity tavany ity napetany tamin'ny tany mihitsy.
ho mariky ny fanajana any Jesosy tompo. Mba firy ny kristianina manao an'izany ankehitriny? Iaraka hitsangana isika hivavaka. De afa-po amin'ny fivavahana sy ny fikipina ny akamaroan'olona. Mivavaka eo am-pitoerana isika. De afa-po amin'ny fitoerana eo amin'ny seza. Miankina tsara mihitsy ny olona. Mila mianatra ny Baiboly. Mandoandika eo anatrehan'i Jesosy tompo. Miankohaka eo anatrehan'Andriamanitra. Azonao sokafana ny Baiboly. De mianatra ny soratra masina ianao. De mamerina n'izany teny izany eo amin'Andriamanitra. Ary mahafinaritra an'Andriamanitra zany. Impiry-kory moa tsika fony mbola kely. Tata efa nilaza hoe fiana ny tata bisikileta kely raha endry tsara. Tsazo efa niendry tsara, efa nakatoa, efa nanao rarahako. Satria tenin'ny dada na tenin'ny neny no teneniny taminao, de azonao takinana. Ohatran'izany mihitsy ny Baiboly. Tenin'Andriamanitra de azonao takinaminy ampiarina eo amin'ny fiainanao. De vakio ny salamo de tsipondreny teny. Misy fiterana, misy fankalazana, misy fanomezana voninahitra an'Andriamanitra ireny. De rehefa manokana fotoana ianao mba hisaotra an'Andriamanitra, de avereny eo amin'Andriamanitra ireny karazana teniny reny. Fa mahafinaritra azy eny reny. Mahafinaritra azy eny reny. Ny miaino eny mahafinaritra azy mihitsy. De hitodika isika atao amin'reto andinin-tsoratra masina zay novakina tamintsika ireto. Ireo andinin-tsoratra masina voalaza ao amin'ny Osea 10:12 sy Jeremia 4:7 sy 4 ireo dia misy teny miverina ao. De ny teny hoe break up your fallow ground. Adika tsika ny teny malagasy hoe hevoy ny tombam-borakareo. Miditra amin'ny vavaka fandinian-tena isika izao. Hevoy ny tombam-borakareo. Ndikan'izany hoe fallow ground zany ilay adika tsika hoe tombam-boraka amin'ny teny malagasy. De karazana tany izay mafy. Efa nasaina izy teo aloha fa dia tsy vatran'ny tompony, de tsy nasaina intsony, tsy mbola namafazana, tsy mbola nambolena. Ary satria navela teo fotsiny le tany na de efa voasa aza teo aloha ka nanjary mipetraka fotsiny. Rehefa latsaka ny ranorana de memafy le tany, de mandrika ny rano, de memafy le tany, de iandronan'ny vato na anirin'ny tsilo na anirin'ny ahidratsy satria tsy namafazana. De sady memafy izy no iandronan'ny vato, no anirin'ny tsilo, anirin'ny ahidratsy, satria navelan'ny tompony teo fotsiny le izy, na nilaozan'ny tompony le izy. De rehefa tonga mafy ohatran'izany izy ka feno vato, lasa vatona, satria ndrika mitondra vato eo aminy, lasa misy tsilo na misy ahidratsy, de tsy mba azo amafazana, tsy mba azo amafazana vo, tsy mba azo ambolena raha tsy maka fitaovana indray ny tompon'ilay tany, maka angady na maka lapika mihitsy aza, de miasa indray izany tany izany,
dia tsy maintsy sorona indray ny tsilo, ny vatovato, ampanaravirina, ny aidratsy, atao malemy tsara indray lay tany. Amin'izay fotoana izay vao azo ambolena indray izy, vao azo amafazana vono indray izy. Zany no nampatonga ny soratra masina manao hoe evoy ny tonga morakareo fa aza mamafy amin'ny tsilo. Ny zanak'Israely fahiny dia mpiompy sy mpambolo ny raharaany, ary raha nampitondra n'ireo teny ireo tsy misy afa-tsy ao amin'ny boky ny Osea sy ao amin'ny boky ny Jeremia no misy an'ireo teny ireo hoe break up your fallow ground. Tsy hitanao any amin'ny boky ny Genesis na any Exodus, Levitus, Numeri, Deuteronomie sy ny sisa. Tsy hitanao aty amin'ny testamenta vaovao koa, fa teny manokana nampitondran'Andriamanitra any Jeremia mpaminany sy nampitondrain'Andriamanitra any Osea mpaminany ireo teny anankiroa ireo. Teny izay nivantana ho an'ny zanak'Israely izay tena nahafantatra an'Andriamanitra, tena nanompo an'Andriamanitra, saingy tatoriana dia nanjary nanahaka ny firenena manodidina, nanjary nanahaka ny fanaon'ny firenena manodidina azy ireo, dia nafoy an'Andriamanitra, dia nanjary niova na ny toe-pony, na ny toe-panahy, na ny toe-tsainy, dia tahaka ny tany na tahaka ny fallow ground, lay tany mafy izay feno vato, feno aidratsy, feno tsilo. Olona efa nanompo an'Andriamanitra, tena nitenena an'Andriamanitra mivantana tamin'ny alalan'ny mpaminany, ary nanokana ny fotoana hanompona an'izao Andriamanitra velona ao an-danitra izao. Fa voatoana tamin'ny influence manodidina. Raha mamaky ny Baiboly ianao dia izany mihitsy ny zavatra nitranga. Ny zanak'Israely ny tena firenena nifidian'Andriamanitra. Ny zanak'Israely ny tena firenena ny vola volain'Andriamanitra. Tatoriana dia hoy izy hoe omeo mpanjaka izay, mba ho tahaka ny firenena manodidina anay manana mpanjaka. Dia mba taitra ihany Andriamanitra. Tsy tiany angamba ozy ny anjakako eo aminy, dia mitady mpanjaka izy. Zany no nambaran'Andriamanitra tamin'ny Samuel mpaminany tamin'izany fotoana izany. Dia zay no nisian'ny mpanjaka teo amin'ny zanak'Israely, satria i Saoly no nofidiana, no tendrena ho mpanjaka. Ary tatoriana dia na dia nanana mpanjaka ary ny zanak'Israely dia mitodika tamin'ny fanaon'ny firenena hafa izy. Raha manaraka tsara amin'ny Baiboly ianao, tsara mandinika amin'ny Baiboly. Davida niteraka ny Solomona, ary tao aorianan'ny Solomona dia nizara roa ny fanjakana teo amin'ny zanak'Israely. Ny anankiray dia nitariany Jeroboama, ny anankiray dia nitariany Rehoboama. Ny fokony Joda sy Benjamina ihany no nijanona tamin'ny Rehoboama, fa ny sisan'izay voatariky Jeroboama. Dia nanjary nanalavitra ny tamin'ny Jerosalema izy. Dia izao Jeroboama dia nieritreritra hoe raha ohatra ka akany Jerosalema ozy ny olona, dia iverina amin'ny Rehoboama ny fon'ny olona. Fa zao anao karazana alitara aty, dia nanorina alitara izy izay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia nanjary niankohaka teo anoloan'izany alitara izany ny zanak'Israely, dia efa mariky ny fampotsampy zany, fa noadinony ilay teo
tempoly izay nifidian'Andriamanitra tamin'ny andron'ny Solomona dia tany ny zanak'Israely nanomboka ny ankohaka dia voataona iankohaka teo anatrehan'ny andriamanin-kafa andriamanitsy izy. Ary taty aoriana dia mitohy foana reo ligne anankiroa reo, ny fanjakan'ny Joda sy Benjamina ary tetsen-daniny ny foko 10 tamin'ny Israely. Dia reto fokon'ny Israely reto dia nisy mpanjaka foana ny fandimby tao. Dia ohatran'izany koa ny fokon'ny Joda nisy mpanjaka foana ny fandimby tao. Fa zao le fokon'ny Joda nisy olona ihany nitazona ny fampianaran'ny Davida, ny fampony Davida an'Andriamanitra. Fa ny fokon'ny zanak'Israely kosa saiky nanaraka ny fanaon'ny firenen-kafa, nanaraka ny fanaon'ny firenena manodidina. Ao anatin'ny Baiboly mpanjaka vitsivitsy foana tahaka ny Josafata, Ezekia, Josia, ireo no hita ato anatin'ny Baiboly hoe nanaraka ny fampianaran'ny Davida rainy sy ny fampony Davida rainy an'Andriamanitra ireo mpanjaka ireo, ary nampianatra ny vahoakany tena hanompo an'Andriamanitra. Fa tany amin'ny fokon'ny Israely kosa, le foko anankifolo zany, dia nanaraka ny fanaony mpanjaka manodidina izy. Taony nanompo an'ny Bala dia nanaraka amin'ny Bala, taony nanompo Astarta dia nanaraka Astarta. Na taty amin'ny fokon'ny Joda aza dia nisy nanaraka ny fanaon'ny zanak'Israely, mpanjakan'ny Israely tamin'ny mpanjakan'ny Joda, nanaraka ny fanaon'ny zanak'Israely sy ny mpanjakan'ny Israely. Dia tsy nankasitrahan'Andriamanitra ireny, fa ny olona izay nitana kosa, nitana, nitahiry ny zavatra izay nomen'Andriamanitra amin'ny Davida mpanjaka tamin'ny nampony Davida mpanjaka an'Andriamanitra, reny no notahian'Andriamanitra. Ka ny teny izay nampitondrain'Andriamanitra any Osea mpaminany, na ny teny izay nampitondrain'Andriamanitra ny Jeremia mpaminany, dia teo anoloan'ny zanak'Israely izay efa nahafoy an'Andriamanitra ka nanompo andriamanin-kafa. Rehefa mijery ny ary amin'ny fiandohan'ny bokin'ny Osea ianao, na mijery ny fiandohan'ny bokin'ny Jeremia, dia ahitanao ny fotoana na vanim-potoana ny asan'ireo mpaminany ireo sy ny tondran'ireo mpaminany ireo ny tenin'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely. Somary lalindalina ihany fa arao tsara any. Manaraka tsara moa ianao zao, arao tsara. Dia nampitondra teny ary Andriamanitra satria efa niala tamin'ny fanomponan'Andriamanitra ny olona, na izy nanaraka ny fanaon'ny mpanjakan'ny Israely izay nanompo Bala, na izy nanaraka ny firenena manodidina izay efa tena nanalavitra an'Andriamanitra ka nanompo sampy, ary tao azany hoe nanao fanatitra ny zanany mihitsy no nidorany ho an'ny sampy. Lalina zany. Dia mba te hamangy azy Andriamanitra, mba te androtsaka ny fitahiana aminy Andriamanitra, dia zao no lazain'Andriamanitra hoe evoy ozy ny tombam-borakareo, ary aza mamafy amin'ny tsilo ianareo. Fotoana tokony hitadiavana an'Andriamanitra zao. Dia inona moa ny dikan'izany hoe evona ny tombam-boraka zany? Anjaran'ireo zanak'Israely ireo ny manala ny vato, ny manala ny aidratsy, ny manala ny tsilo, tsy ho eo amin'ny fiainana, mba ampatonga azy hiasa ny tany indray, ary ny tany tiany lazaina dia ny fony izy ireo, hiasa ny fony indray, mba halefaka ny fony eo anatrehan'Andriamanitra. Ka raha ho avy ny ranonorana
dia hifoka izany ranonorana izany ny tany na ny fony. Ary raha amboly Andriamanitra andefa ny teniny ho amin'ireo zanak'Israely na ho amin'ireo Joda ireo, dia mba handaitra eo amin'ny fiainan'izy ireo ny tenin'Andriamanitra. Ny vavaka fandinihan-tena dia vavaka fiavona ny fotsika tsiraray avy. Lasy ianao mandray ny baiboly dia mandinika ny fiainanao eo anatrehan'Andriamanitra. Tompo, etiko eto anatrehanao mihitsy ny foko. Ny fotsika no tombam-boraka. Etiko eto anatrehanao mihitsy ny foko. Sao dia misy vatovato na fahamafisam-po ato anatiko. Ampio amba anatritra izany. Sao dia misy tsilo eo amin'ny fiainako. Jesosy tompo dia nanao fanoharana ny amin'ny vozana fafy teny amin'ny tsilo. Dia ny tsilo izy niarana niry ka nangeja azy. Dia ho Jesosy hoe ny tsilo dia ny fiahiahina zao fiainana izao, ny fitaky ny arena ary ny filana maro samihafa. Dia mandinika eo anatrehan'Andriamanitra ianao. Sao dia misy tsilo eo amin'ny fiainako. Sao dia fandrapanahina eto amin'izao fiainana izao ako. Ka ny hitady vola ihany. Ka ny anao zay androsoko eo amin'ny ara-nofo sy ny ara-tsaina ihany. Fiahiahina zao fiainana izao. Sy ny fitaky ny arena. Ny arena nge tena mametake. Tsy ny vola akory no fahotana, fa ny fitiavam-bola ho ny soratra masina no fototry ny ratsy rehetra. Ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra. Sao dia misy fitiavana vola be ato anatiko ato. Sao dia misy filany zao tontolo zao, fanao zao tontolo zao. Ny soratra masina dia milaza mihitsy hoe aza ty zao tontolo zao izy. Aza manahaka ny fanao zao tontolo zao izy. Any amin'ny bokin'ny epistily no ahitanao an'izany. Aza manahaka ny fanao zao tontolo zao, fa miovana ho an'ny fanavaozana ny saina, mba hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra tezay tsara sy marina no ankasitrahana. Ary any amin'ny bokin'ny Jakoba aza moa dia milaza mihitsy hoe raha misy tia zao tontolo zao izy dia tsy ao anatiny ny fitiavana ny ray. Jaona dia nilaza aza ty zao tontolo zao na ny zavatra eto amin'izao tontolo zao, fa mandalo izy izao tontolo zao sy ny filany, fa manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Dia rehefa mandiny teny ianao sao dia misy tompo fitiavana ny filany zao tontolo zao eo amin'ny fiainao. Zay ny kely mandiny teny. Evony tombam-borakareo fa aza mamafy amin'ny tsilo. Ny fonareo no forao. Any am-bokin'ny Joelina dia voalaza ny fonareo no tiatiavo fa aza ny fitafianareo. Azay nampatonga any Davida ilay mpanjaka nananafo araka an'Andriamanitra hoe dinio aho Andriamanitra fantaro ny foko. Zaho toetra aho ary fantaro ny eritreritro. Jereo raha misy lalan-dratsy ato amiko dia tario ho amin'ilay lalana mandrakizay aho. Ilaina ataotsika ane zany e. Ilaina ataotsika izany. Nahoana? Satria hodidiny ny fahavalo isika. Ny devoly ane. Dia efa nahita ny lanitra. Efa mipetraka tany an-danitra. Mahalala ny hasoany izany fanjaka an'Andriamanitra izany. Fa ny alina an'Andriamanitra, ny tsiriritra an'Andriamanitra izy. Niodina tamin'Andriamanitra mihitsy izy. Dia nazera avy any an-danitra. Ary io no hitaomany atsika olombelona. Mba tsy handova fiainana mandrakizay any an-danitra, fa hiaraka aminy any amin'ny farindrehetra avy. Dia taomitsika amin'ny zavatra maro samihafa. Amin'izao fotoana izao betsaka amin'ny fampianarana
betsaka ny mpaminany sandoka, izy mpaminany sandoka sy Kristy sandoka hitsangana ozy, ary mety hanao famantarana sy fahagagana ary izy ireny. Tamin'ny andron'ny Mosesy nge tany amin'ny tany Egypta, na dia ireo mpanao mazia azy de mba nanao famantarana sy fahagagana, natsotra Mosesy ny tehana de tonga mena rano, de mba natsotra ny ireo magicien ireo koa ny tehany de mba tonga mena rano. Fa ny Baiboly milaza hoe ny tehany Mosesy de ny teliny ny tehan'ireo mpanao mazia Egyptianina ireo. Ny mena rano, lay tehana nova mena rano a Mosesy de ny telina nireo tehan'ireo magicien ireo. De nalaina moa ny mena rano de lasa tehana indray avy eo. Tena misy mihitsy am'izao fotoana izao olona mety mahavita fahagagana na fahagagana mamitaka, fa ato anatin'ity Baiboly ty ihany no tsy maintsy arahantsika. Na ny famponan'Andriamanitra ary ny ankehitriny e. Efa mba nandeha nakany Amerika izay, de nentin'le missionnaire nakany amin'ny fiangonana. De nitsidika fiangonana zay antsoina hoe Holiness Movement, Holiness People, zany hoe olona mitandrina ny fahamasinana. De na de ny fitafiny ao am-piangonana azy de montina an'izany e, montina zany. Ohatran'ireny le olona avy any Angletera ka nakaty Amerika tamin'ny andron'ny Christophe Colomb, fitafina manaro tena tsara mihitsy. Ny vehivavy rehetra de saiky lava volo, mitazona zay voasoratra ato anatin'ny Baiboly zareo. De makany amin'ny mega church indray zay, samy ohatran'ny hoe hijery teatra na hijery sinema, mipetrapetraka aloha de miresadresaka. How are you? Fine, thank you. How is your family? De miresadresaka mandra-pandray an'le olona fitenenana ery amin'ny estrady ery. Ary ny orchestre am'izany tena ohatrany hoe hiakatra velona any an-danitra mihitsy. Fa misy ny orchestre sy ny mpihira de ny rehetrarehetra kosa de spectateur. Zany ny zavatra mitsanga am'izao fotoana izao. Zany ny zavatra mitsanga ao am-piangonana am'izao fotoana izao. De ho le missionnaire nilaza tamiko, frère Jora tandremo fa zay taty Amerika nanana fifohazam-panahy tamin'ny andron'ny Charles Grandison Finney, nikatona ny bara, nikatona ny trano fandihizana, novana trano fivavahana ireny. Ary na de teny an-dalambe azy, resy lahatra ny olona ka ny orooro ary nandohanika teo anatrehan'Andriamanitra, niala tamin'ny fahotana, niala tamin'ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Fa ankehitriny ozy zao ny zavatra hitanao aty, mampahonena, mampalahelo. Ty misy zavatra anankiray ho lazaiko anao. Sœur Daouda, mpanompon'Andriamanitra, vadin'ny frère Daouda moa, de nivoaka tamin'ny fiangonana anankiray malaza tany Amerika. Tany mihitsy izy nivoaka ho missionnaire, mialohan'ny nakanesany tany Peroa sy ny tetezany tany maneran-tany. Tam'izany de mbola voataiza tsara ny tanora. Tam'izany taon'izany fiangonana zany de fiangonana namoaka missionnaire. Mbola ao amin'ny bokin'ilay fiangonana mihitsy ny anaran'ny Sœur Daouda hoe mivoaka missionnaire avy teto amin'ity fiangonana ity izy. Fa zany fiangonana zany am'izao fotoana izao, miditra ao am-piangonana ianao, tao mihitsy zahay, petrapetraka ny olona. Asa olona ray na roa no hitanao mandoalika, ray na roa no hitanao mandoalika, ate miresadresaka, de samy miresadresaka daholo. De tonga mpitandrina de
ery amin'ny lohan'ny pipitra ery dia let's begin, anomboka amin'izay tsika, dia zay vao mangina daholo aloha. Anao mivavaka foy tsika, dia mivavaka foy, dia be ny raha atao, dia spectateur daholo aloha ny olona, spectateur daholo. Ny fivavahana ne fifandraisana amin'Andriamanitra, spectateur daholo ny olona anao, vita ny hira be dia be, dia zay vao misy toriteny. Ny toriteny aloha rehefa tenin'Andriamanitra ny toriana dia mahafinaritra, mazava. Fa vita ny toriteny dia tsy dia mba mivavaka izany ny olona, fa dia mbola rotsorotsiana amin'ny mozika ihany. Mario tsara, somary mafimafy ihany zao teniko zao. Vita ihany ny alahady. Indraindray tsy misy fivoriana, tsy misy fotoam-pivavahana ny hariva. Ny andavanandro moa dia mba nandalo tany indray izay. Nandalo tany amin'ilay fiangonana zany. Dia misy namana anankiray, jereo kely ao amin'ilay fiangonanao izy le missionnaire, mantsin'ilay namanay anankiray. Jereo kely ao dia miverena aty manao tatitra ianao, amfiry tsara manomboka ny... Izy efa mahalala le missionnaire ny teny zany, amfiry tsara moa manomboka ny fotoanao. Lasa le namanay mijery. Ty izy sanganehana miverina. What's the matter? Ozy le missionnaire namanay. There is no church there, brother. Tsy misy fiangonanao, frère ozy. Fa inona? Misy tanora manao baskety ao. Zany hoe ataka ny seza dia baskety no ataon'ny tanora ao. Satria tezaina zany ny tanora mba tsy ivona amin'ny fiangonana dia ao am-piangonana no anaovana baskety. Jesosy nefa niteny tato amin'ity toerana ity, tato amin'ity baiboly ity. Fa tamin'ny andron'i Jesosy azy dia efa nataon'ny olona fivarotana ondry, fivarotana zana-boromailala teo akianjan'ny tempoly. Zaka fotsiny ny olona hoe rehefa manatona an'Andriamanitra dia mitondra fanatitra zanak'ondry, mitondra fanatitra voromailala na zana-domoina. Na karazana karavasy Jesosy, fa kely rantsana, zany hoe karavasy manify, tsy natao handratra akory. Dia tena nirehatra amin'ny fahatezerany Jesosy tompo, ndroany na tsingitiny. Jesosy manao zany, Jesosy lay ataontsika hoe tompo, lay everitsika hoe be fitiavana, na tsingitiny, natabatry ny mpanakalo vola, ndroany mpivarotra voromailala sy mpivarotra ondry. Nirehatra izy ka nanao hoe ny trano ndraiky ozy atao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Fa nareo kosa manao azy ho zoy fieren'ny jiolahy. Zany hoe efa tonga aty amin'ny fiangonana na dia ny fomba n'izao tontolo izao azy. Dia misy mihitsy ny hoe ballet chrétien, manao ballet zany ao am-piangonana, dia mijery spectateur daholo ny olona. Ny tenin'Andriamanitra dia milaza evohy ny tombam-borakareo. Fa aza mamafy amin'ny tsilo na inona teny afafy, tsy andaitra mihitsy, fa mila manodiny tena ny kristianina tsiraray avy ary miverina ato amin'ny baiboly. Zany nahadiso an'ireo mpanjaka tao amin'ny Israely. Vakeo ange ny bokin'ny Samuel voalohany, Samuel faharoa, mpanjaka voalohany, mpanjaka faharoa, tantara voalohany, tantara faharoa. Zany no ilaina ny famakiana ny testamenta taloha. Dia ho hitanao ao fa sary-piaro Andriamanitra, sary-piaro amin'ny fanompona azy, sary-piaro amin'ny fahamasinana. Fa ny olona izay nanaraka amin'ny fanaon'ny firenen-kafa dia tsy mba nambinin'Andriamanitra ireny. Fa ny olona izay nanaraka sy nijanona tamin'ny fomba nampianarin'Andriamanitra ato amin'ny baiboly any no notahian'Andriamanitra. Inona moa ny tena ilana amin'ny fandinihan-teny? Velarinao amin'ny baiboly dia dinihanao
so misy zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao sy eo amin'ny fanomponao an'Andriamanitra. Ohatrany hoe mandeha ange le zavatra fa rehefa ho tsaraina isika amin'ny andro farany dia ho velarina ny bokozy. Ato anatin'ny Baiboly dia misy teny hoe mankatoava ny mpitondra anareo. Nanompo an'Andriamanitra Joasy volombola velona Jôiada mpisorona. Tena natahotra an'Andriamanitra, nanamboatra ny tranon'Andriamanitra. Vakionao zany eny amin'ny bokany tantara. Nanompo an'Andriamanitra Joasy mpanjaka volombola velona Jôiada mpisorona. Fa rehefa tsy teo tsony Jôiada mpisorona, efa 300 taona mahery izy vao maty. Taotra amin'izay Joasy nazo influence tamin'ny manodidina azy dia nanaraka ny fanaon'ny mpanjaka manodidina ary tsy nambinin'Andriamanitra izy. Fa Josia kosa tamin'ny androm-piainany manontolo rehefa mivakina amin'ny Baiboly tena nanetry tena teo anatrehan'Andriamanitra izy. Naniraka tany amin'ny Olda mpaminany vavy. Ahoana ny tena hevitr'Andriamanitra fa mafy ny tenin'Andriamanitra ato anatin'ity teniny ity. Tena nomboka nahatsiaro tena Josia, dia nitady an'Andriamanitra, dia nampianatra ny olona indray hiverina amin'Andriamanitra. Ary tamin'izany andron'ny Josia mpanjaka izany no anisan'ny nisy fifoazan-dehibe teto ambonin'ny tany. Mba tiantsika ve ny anana fifoazam-panahy? Ny fifoazam-panahy anie tsy fisian'ny hirahira be dehibe. Ny fifoazam-panahy tsy fisian'ny toriteny be dehibe koa. Tamin'ny andron'ny John Wesley tany Angletera, na dia ny an-dalana azy dia matahotra an'Andriamanitra ny olona. Rehefa toriana ny tenin'Andriamanitra, mangorohoro ny mpanota, matahotra ny elo. Amin'izao fotoan'izao firy ny olona matahotra ny elo. Zao no tokony ataontsika mba tonga an'Andriamanitra hanambona antsika bebe kokoa. Zao no fomba tokony ataontsika aombiaza antsika eo amin'ny asa, aombiaza ny zanantsika eo amin'ny fianarana. Zao no tokony ataontsika mba azahoantsika izao na izao. Ny tena mpaminany marina atao amin'ny Baiboly anefa nitory ny tenin'Andriamanitra mba hialan'ny olona amin'ny fahotana sy amin'ny fomba ratsy tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia ilaina ny mandiny tena eo anatrehan'Andriamanitra. Dinio aho Andriamanitra, fantaro ny foko, zaho toetra ary fantaro ny eritreritro. Zaho raha misy lalana ratsy atao anatiko dia tario ho amin'ny lalana mandrakizay aho. Ity Baiboly ity ange no hitsarana antsika. Tsy ny zavatra nolazain'ny mpitondra fivavahana no hitsarana ny olona, tsy ny fombafomba mpivavahana no hitsarana ny olona, fa ho velarina ny boky dia ho tsaraina ny olona araka ny asany rehetrarehetra. Ho tsaraina ny olona araka ny asany rehetrarehetra. Tsy afaka hialokaloka ny olona hoe zany ange ny nampianarina anay e, zany ange ny tezana anay e. Rehefa manao fanadinana, manome programa tsara mihitsy ny fanjakana hoe reto no programa amin'ny ity taona ity, ary amin'ireo no anadinana any amin'ny farany taona, na manao CP zany, na BEPC zany, na BAC zany, na licence zany. Zay zavatra ao anatin'ny programa-mpanjakana no tokony ianarana, ampiarina. Ary ny mpampianatra dia miezaka mihitsy manaraka ny programa, manaraka ny fandaharana. Ary amin'ireny fandaharana ireny ihany no anadinana any amin'ny fanadinana. Ary ny mpampianatra ihany koa ary no mbola mamolavola ny zavatra izay anadinana any amin'ny fanadinana. Dia lazaiko aminao, na iza mitsangana ka nanao fotom-pampianarana teto ambonin'ity tany ity,
tsy irena korona hitankorona anao fitsarana eo amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Ka hoe ny anankiray inona nampianarinao de inona nampianarinao fa arakaraky ny nampianarinao no anadinana andry zareo reo. Ity baiboly ity no anadinana antsika. Ity baiboly ity no anadinana antsika. Mibebay anareo ho ny soratra masina fa manakaiky anareo ny fanjakan'Andriamanitra. Ampianarina ny olona ve zany? Tena mibebaka ve ny olona? Aza ty zao tontolo zao na zavatra eto amin'izao tontolo zao, fa raha misy ty zao tontolo zao tsy ao anaty ny fitiavana ny ray. Ampianarina ny olona ve zany? Alitomana ny olona ve zany? Zay mino sy atao batisy no vonjena fa zay tsy mety mino no elohana. Ampianarina ny olona ve zany? Ary tanterana eo amin'ny fiainan'ny olona ve zany? Anaka raha atao mmpanoty ianao, aza manaiky. Ampianarina ny olona ve zany? Hitomana ny olona ve zany? Tsara, tokony atao ny mivavaka mandrakariva ka tsy reraka. Ampianarina ny olona ve zany? Ary ataon'ny olona ve zany? Mivavah ka aza mitsahatra. Ampianarina ny olona ve zany? Ary ataon'ny olona ve zany? Ity baiboly ity no anadinana antsika. Noho izany mbola ampirisihana antsika vakio ny baiboly. Zasy ianao zany de tomina mba handiny tena eo anatrehan'Andriamanitra. Sao de misy eo amin'ny fiainantsika efa nanjary mafy, konverti teo aloha, nanana fo malefaka teo aloha, efa nankatò ny tenin'Andriamanitra teo aloha, fa tsy nahavatra mivavaka, tsy nahavatra namaky baiboly, tsy nahavatra nakatò baiboly, tsy nahavatra nakatò ny tenin'Andriamanitra, de nanjary nakatoerana ny fo mafy. De nanjary ty an'izao tontolo zao sy ny fahafinaretana zao tontolo zao. Nanaraka amin'ny fomba fanao zao tontolo zao. De nanjary adino tsy kelikely ny fanarahana an'Andriamanitra. Hanikana misy tenin'Andriamanitra miantefa azy rehefa mafy ny fo, tsy mandaitra zany. Na mba te hiasa azy amin'ny fanahy masin'Andriamanitra rehefa feno vato sy feno tsiro ny fo, ny vato de fo mafy ary ny tsiro filana fanao zao tontolo zao, fitaky ny arena, ny fiaia iny mangeja ny teny sy ny fiasan'ny fanan'Andriamanitra. De ho ny soratra masina hoe evoy ny tombam-borakareo. De mandany fotoana mihitsy, tompo sao de misy zavatra tsy araka ny sitraponao teneny ny vavako. Ampamoana ny olona amin'ny fitsaran'Andriamanitra ny amin'ny teny foana rehetra nalaoko ny vavana azy. Sao de misy tompo nataoko tsy araka ny sitraponao, mamelany eriko, mamindra fo amiko. Sao de misy tompo no ianao misofoko zavatra tsy araka ny sitraponao, finaritra fotsiny ako, miaraka meme sy mankasitraka ny zavatra zay ataon'ny olona, mamindra fo amiko, mamelany eriko. Ovay mihitsy tompo ny foko, mba hanana fo tahaka ny fonao, hanana fo malefaka, hanana fo ty fahamarinana, hanana fo ty fahamasinana. Ho ny soratra masina hoe fa maro no antsoina nefa vitsy ny fidina. Misese hiditra amin'ny vavahady ety anareo ozy, fa malalaka ny lalana, lehibe ny vavahady makany amin'ny fahaverezana, malalaka ny lalana, de maro be no mirohatra makany. Nefa ny fiafarany zany fahaverezana, fa eto kosa ny lalana, ary tery eto ny vavahady, ary tery lalana zay makany amin'ny fiainana, ka vitsy no mahita azy, vitsy no mahita azy. Ary zay nilana ny fandinihan-tena. Frera Daoda de nampianatra, mamelara mamerimberina an'izany foana.
rehefa tonga ny vita ny toriteniny dia asiany mandoarika mivavaka ny olona rehetra. Tsy hita kerikeriky, tsy hijerijery, fa mifantoka, mandihy ny tena eo anatrehan'Andriamanitra. Raisina tsara ao anatin'ny fo, an-tsaina, ao anatin'ny fo, le tenin'Andriamanitra izay mitoriana, dia rafitra mandoarika. Tsy mba taminy mihitsy zany hoe androtsorotsy ny mpiangona amin'ny zava-maneno, mamela ilazany zany. Tsy mba taminy mihitsy zany hoe androtsorotsy ny mpiangona amin'ny zava-maneno rehefa vita ny toriteny, fa na malefadefaka ny toriteny, na mafy ny toriteny, en va se mettre à genoux pour prier, dia rafitra mandoarika doriny eo. Mbola kely aka amin'izany fotoana izany, tany amin'ny taona 13, 14, 17, 18. Teo akaiky ny papanay foana izay ankizy lahy mipetraka, ary tany akaiky ny mama kosa ny ankizy vavy mipetraka. Zany mantsy ny fampianaran'ilay mpanompon'Andriamanitra. Lehilahy aria, ny vehivavy aria. Dia raha mananjanaka ianao ataovy eo akaikinao ny zanakao lahy. Ray mpianakaviana ianao, ataovy eo akaikinao ny zanakao lahy. Reny mpianakaviana ianao, ataovy eo akaikinao ny zanakao vavy. Dia rehefa miteny frera Daoda hoe iaraka hitsangana antsika hivavaka, dia mitsangana ny olona mivavaka. Eto tsisy indrindra eto ny papanay, zany lahy matoa dia mipetraka eo akaikiny dia ny lahy evo sy ny faralahy, satria 3 menadahy, 3 mirahavavy, 3 mirahalahy, zay ny nateraky papa sy mama. Tadidiko tsara mihitsy. Na mandoalika mivavaka, na mitsangana mivavaka ao am-piangonana. Rehefa mandre tenin'Andriamanitra le papanay, rehefa mivavaka izy dia mijoro ny ranomasina. Mbola kely atam'izany dia mitakerikeryka fotsiny. Mivavaka ao amin'ny vady aman-janany izy. Jereo reto vady aman-janako reto tompo. Mamindrafo amin'ny ankonako, mamindrafo aminay. Mijoro ny ranomasina amin'izany fotoana izany. Takerikeryka fotsiny aho. Ohatrany te an-tany efa manina ary papa ny tomanotro zao. Taty aoriana nantsony ny tompo ny papanay. Lasa le olona mipetraka teto amin'ny akaviako teto. Dia nikisaka nanketondray anko. Dia ny zandriko lahevo sy ny zandriko faralany nanaraka ako. Tendray ny mpanompon'Andriamanitra atao am-piangonana. Iaraka hitsangana antsika hivavaka. Na hoe iaraka andohalika tsika hivavaka. Tsaroko le toerana nisy amin'ny papanay. Dia tsy tapitapitra izay akory eo am-pivavahana. Mijoro indray ny ranomasoko. Jereo tompo, mama sisy. Jereo koa reto zandriko ireto. Mamindrafo aminay. Taio izay. Mbola akaty am-piangonana foana izay. Na dia zao aza ny zava-misy eo amin'ny fiainanay. Azany fitezana izany ny taiza teo amin'ny ara-panahy. Tonga ny am-piangonana, asena mivavaka. Tsy asena hoe mierikerika na hoe hijery teatra na hijery sinema, fa mandohalika mivavaka ao am-piangonana. Zany fitezana ny ara-panahy zany. Zany hita ato anatin'ny Baiboly zany. Ny mivavaka, ny fandinihan-tena, ankoatra ny fiterana an'Andriamanitra, dia hita ato anatin'ny Baiboly zany. Davida dia imbetsaka ao amin'ny salamo manoraka, tinio ao Andriamanitra. Mba jerevinao any amin'ny salamo 120, misy teny any tinio ao Andriamanitra ao. Salamo 5:30, tinio ao Andriamanitra ao. Amin'ny toerana hafa ihany koa, tinio ao Andriamanitra ao. Dia raha misy zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, na tamin'ny jeren'ny maso, na ny tenen'ny vavy, na ny anon'ny sofina, na ny nataon'ny tanana, na ny nalehan'ny tongotra, dia hifonana eo anatrehan'Andriamanitra. Angatahana famelan-keloka, ary angatahana ny fanampian'Andriamanitra, mba tsy hiverina eo amin'ny fiainana intsony. Tsika ne kendren'Andriamanitra ao any an-danitra. Rehefa tonga hanafika ny Angletera, ny empereur Romanina, mpitondra sambo be dia be, ny mpitaritafika tamin'izany fotoana izany.
amin'iny mer Méditerranée iny no nandehanana satria Angleterre monosy de nandeha tamin'iny mer Méditerranée iny sambo aninona iconquérir na anafika any Angleterre. De rehefa nomena baiko ny miaramila rehetra mba hidina akeny tanety avy eny ambonin'ny sambo akeny tanety de nomena baiko ny miaramila rehetra de mivoaka avy tao anatin'ny sambo tena akeny tanety Angleterre zany. Rehefa lasa teny tanety ny miaramila rehetra ka tsy nisy tavela tao an-tsambo intsony de no baikony ny mpitarika ny sambo rehetra mba hodorana. Vomerika ohatran'izao le miaramila rehetra de hita fa mainy sambo, tsy afaka hiverina tsony zareo, tsy maintsy andresy, tsy maintsy hanafika ka andresy. Ary zany no nazahoana any Angleterre. Tsika koa nge tena tapahana mihitsy ny fandraisana amin'ny fahotany sy ny fombafomba zay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tsika ane ho any an-danitra. Nahoana ianao makany am-piangonana nefa manao fitafiana tsy maotiny? Nga any an-danitra misy fitafiana tsy maotiny. Nahoana ianao makany am-piangonana nefa tsy mba mivavaka fa mitipy fotsiny? Nga any an-danitra misy fikipina fotsiny. Nahoana ianao no makany am-piangonana ka manao sinina lakoroa fotsiny? Nga any an-danitra misy fanaovana sinina lakoroa. Tsy maintsy mifampiresaka amin'Andriamanitra, tsy maintsy mifampidinidinika amin'Andriamanitra. Ary raha misy zavatra mampalahelo an'Andriamanitra de esory zany. Ary Andriamanitra vonina mela heloka, mijery izy, mandinika izy, ka raha mahatsiaro tena le olona vonin'Andriamanitra andray. Zany ary ny vavaka fandinian-tena eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy maintsy mandany fotoana ianao, mandany fotoana ianao mijery zavatra nijerena, ny zavatra nitenen'ny vava, no nianono ny sofiny, niverany saina, nataony reto tanana ireto. Na de nataony tanana azy, na de nalehan'ny tongotra, toerana nalehan'ny tongotra, samy everina daholo ho any an-danitra ane tsika raha lasa nabavy. Ho any an-danitra ane ianao ny antson'Andriamanitra anao ho any an-danitra, andova ny lanitra. Tsy sanatria hiaraka amin'ny devoly any amin'ny elo, tsy sanatria hiaraka atsipy any amin'ny devoly, any amin'ny farimidrehetrafo, fa tian'Andriamanitra andova ny lanitra, masina ny lanitra, feno voninahitra, ny ota tsy ho tafiditra. Mitanona eo amin'ny sampanan-dalana ianareo ho ny voalazan'ny bokin'ny Jeremia. Jereo anontanio ny lalana masaka ny ela de izay lalana tsara, de ino no izory de ahita fitsarana ho amin'ny fanahinareo ianareo. Mijanona eo amin'ny sampanan-dalana, iny zavatra ataon'ny olona, iny zavatra ataon'ny olona. Zao kosa ny voasoratra ato anatin'ny Baiboly. Anontanio ny lalana masakatiny ela, ny lalandry Abrahama, ny lalandry Isaka, ny lalandry Jakoba, ny lalandry Joba, ny lalandreo mpaminanin'Andriamanitra, ny lalandry Jesosy Kristy Tompo, ny lalandreo apôstôly masin'Andriamanitra. Anontanio ny lalana masakatiny ela, ino izory de ahita fitsarana ho an'ny fanahinareo ianareo. Izy tsy milaza hoe anontanio izay mba fombafomba fanaon'ny olona amin'izao fotoana, fa manjary tsy maharaka ny toetrandro ianareo, fa maro no antsoina, fa vitsy no fidina. Misese hiditra amin'ny vavahady ety ianareo, fa malalaka amin'ny lalana makany fahaverezana. Maro no mandeha amin'izany, fa ety kosa ny lalana zay makany fiainana, vitsy no mahita azy. Aiza nefa nahitanao azy? Ato amin'ity Baiboly ity. Ato no ahitanao ny tena lalana makany an-danitra. Ato no ahitanao ny tolo-tsain'Andriamanitra, ny
tolotsainy ny fanahy masina ary mbola mitaky izy ny mba katoavany ny tenin'Andriamanitra. Amin'ny fiangonana maro, amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy, fa mino afa betsaka amintsika ny Jesosy mamonjy. Amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy dia misy an'izao soratra izao: vahoaka ho mpanatanteraka ny teny ianareo, fa aza mpiaino fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Ary io mipetaka any amin'ny chapelle lehibe any Dallas, Texas ihany koa. Be ye doers of the word and not hearer only, deceiving yourselves. Aoko mpanatanteraka ny teny ianareo, Jakoba 1:1-2, fa aza mpiaino fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Dia fanao ny frère Daouda moa miantso olona rehefa tamin'ny fotoana nahavelomany afaka sy mifadianina mandritry ny andro vitsivitsy any, dia mahita an'io teny io ny olona rehetra izay manatrika any, ary nataony filamatra amin'ny fiangonana ihany koa hoe aoko mpanatanteraka ny teny ianareo, fa aza mpiaino fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Fantatrao moa zany hoe mamitaka tena rehefa miaino fotsiny fa tsy manatanteraka dia mamitaka. Ary zany mamita teny zany ratsy. Ny voafitaky ny olona mampandraingiraingy, fa azoazo ihany. Misy olona mamitaka, zany indray mpandeha efa voafitaka, olona mpiara-mivavaka. Teny tamin'ny andron'ny fahazazanay zany, teny tamin'ny mamanay: raha ohatra ka manao friperie anao sera dia tena androso be zao varotrao zao. Efa mivarotro mama tamin'izany. Raha manao friperie, andao tsika hanao friperie, zao ny vola ilaina. Dia za fanaoko mba nanao akanjo ba, masinina trikote zay sy ny anabavinay. Isaky ny avy any am-pianarana dia manao akanjo ba, mavita an'ireny akanjon'ankizy, akanjo ba an'olon-dehibe, lamba vita amin'ny pelote ara dia vitanay menata. Dia zay vola mba lafo dia angonina, atao anaty boatin-drakitra dia angonina. Izy mamanay: aleo voantsika amin'ny boatin-drakitra dia mena ny olona io mba ampiasaina hividianana friperie. Aza miditra amin'izany mama hoa, mbola tsy fantatra tsara. Atra io olona mpivavaka ozy, fa aleo hiditra amin'izany. Efa nalaina mihitsy ahako. Fa ozy mama hoe aleo hiditra amin'izany ihany ozy. Ary satria tsy nanana afa-tsy mama za, satria efa maty tolo ireo ray aman-dreny rehetra, na dada be bebe zay nitarika tamin'ny fivavahana, na papanay, tena naiky tsy sazoka ako. Naza le olona mivola ny hoe tsy tisy, tena voafitaka ako, kakery ny nenina mihitsy. Tena tsy mba hanao an'izao tsony mihitsy. Mba nitaraina tany amin'ny frère Rasetako: laho frère, misy olona namitaka anay, mpivavaka dia ny fitahany zay, lasa ny vola mba nangonina tamin'ny boatin-drakitra. Teny marary koa no azoko tamin'ilay mpanompon'Andriamanitra. Hono ahozy, talohany nanaovanao an'izany zavatra zany, nanapahanareo mianaka hevitra hanomezana volan'le olona, mba efa niera tamin'ny tompo ve ianareo? Efa mifampidinidinika tamin'ny tompo ve ianareo? Ka nilaza tamin'ny tompo nanontany ny hevitry ny tompo hoe ahoana tompo eo, ho ataonay ve zao zavatra izao sa tsy ho ataonay? Sinako. Tena tsy nisy le fiarana tamin'Andriamanitra, tsy nisy le fiarana fa tokotokisana fotsiny. Lasa ny vola, nangay ahy, voafitaka. Zany fitaka olombelona zany. Fa raha ianao kosa no anontaniana, no miteny ka manao tena voafitaka ahy, voafitaka ako. Iza no namitaka anao? Ny tenako ihany ny tenako ihany no namitaka ako. Anahoana fipetraka izany zavatra izany? Fa raha mandre ny teny, miaino fotsiny ihany fa tsy mpanatanteraka ny teny, dia manjary mamitaka ny tenanareo azy. Milaza ny soratra masina, tenio ny tenanareo,
nefa tsy mba mandiny tena mihitsy ianao. Zaho toetra ny tena anareo, raha mbola mitoetra amin'ny finoana ianareo na tsy, ndro de efa miolona ny lavina ianareo. Ozy ianao za kristianina ka za nge makany am-piangonana foana isaka ny lahady maraina, ahoana ny lazainao fa tsy kristianina? Mba mandiny tena fe ianao. Zay mino sy atao batisa no vonjena, fa zay tsy mety mino no elohana. Ho velarina ny boky de aseho efa nanatanteraka an'ity voasoratra ato anatin'ity baiboly ity ve ianao, de ho sinane raha vo tsy manatanteraka ny tenin'Andriamanitra. Noho izany hifarana ny fotoanantsika, mila mandiny tena ny tsiraray avy. Enjakenjana ihany zay toriteny zay. Fa ianao mbola tsy nanatrika an'izany hoe frère Daouda mitoriteny zany. Mbola tsy nanatrika an'izany ianao. Si vous n'aimez pas notre prédication aussi. La moa amin'ny malagasy de raisiko moramora ihany le teny, satria malagasy manodidina reto tahaka ampy ihany. Raha ohatra ka tsy tianao zany toritenina izany, il y a des portes et des fenêtres ici à notre église, vous pouvez sortir si vous ne voulez pas, si vous n'aimez pas notre prédication. Aussi. Amin'ny maha-malagasy aionao ny malagasy namako teo zay za hoe, raha tahiny ka tsy tianareo zany toritenina izany, de misy varavarakely sy varavarambe de azonao ataony mivoaka. Ary ngamo toriteniny frère Daouda ihany zany e. Jesosy tompo tamin'ny androny ene, de nilaza mihitsy tamin'ireo fariseo sy sadoseo, ry bibilava, taranaky mena rano. Ataonareo ahoana no fandositra, no fanameloana ho any amin'ny elo. Fasana amin'ny lanitra fotsy ianareo ozy, fa ny ao anatinareo rombaka sy taolany maty. Enjany zany. Na de Petera aza mba nilaza tamin'ny tompo, tsy ho atao aminao mihitsy zany fampijaliana izany, tsy atao aminao zany. Anivoaka ianao ry Satana, ho Jesosy. Ianao tsy mba mihevitra an'olombelona, tsy mba mihevitra zay an'Andriamanitra, fa an'olombelona ihany ny fiheveranao. Enjany zany, fa na endry zany. Betsaka ny ololaza manao hoe, iza mahare, mahainao zany teny zany. Jaona toko 9 vakio ny filazantsara. Enjana loatra zany teny zany, ozy ireo olona rehefa niainao an' Jesosy. Todika tany amin'ny apôstôly Jesosy. Nareo koa ve ozy mba te hiala? Petera namalika nanao taminay. Ho any amin'iza ndray moa zay tompo ao? Ho any amin'iza izay? Ianao ny manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Ary zay mino resy lahatra fa ianao no Kristy zanak'Andriamanitra. Mivavaka indraitsika tompony momba ny tsiraray avy. Sotranao zay tompo ny famindram-po sy ny fitiavanao. Terahinay mandrakizay ny anaranao. Sotranao mba afaka nitory ny teninao teto. Mame voninahitra ny anaranao de mametraka zany teny zany fananao masina ny anazava ny sain'ny olona. De mba hiroso amin'ny fandinihan-tena sy ny fialana amin'ny zavatra maro samihafa zay tsy araka ny sitraponao ny olona. Ary amaky ny baiboly ka ankatoa ny teninao ary ianao ny sitraponao. Mamindra fo, mamela heloka amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Amen. Zay indray no tenin'Andriamanitra zay lazaina tamintsika. Mahireza hoy ny soratra masina hoe, zay tiako izy no anariko sy faiziko ka mazotoy ianao ka mibeba. Zany no atao ny tenin'Andriamanitra ato. Ary ianao ray aman-dreny zay ty zanaka, rehefa manondrana na manao betizy ny zanakao, mo tsy teneninao izy, sa avelanao zaza aranana, zany hoe manara-po. Ny zaza aranana mandeha am'izay
ataony izy ary manohatra anao aza mifarana. Fa raha anarinao kosa izy dia ho tiany ianao. Tadidinareo mpiara-mianatra any mpiara-mianatra, misy lasany an-dafinareo, misy lasany Kanada, misy any Frantsa. Nanahoana ny tezaina anareo fomba mbola mpianatra? Tadidinareo dia nahatsara anareo zany sa naharatsy anareo? Dia nareo ihany mitondra valina. Raha mba mandeha teny tahaka an'izao ianao dia tadideo fa niasoa atsika no kendren'Andriamanitra. Zay no fotoanantsika samy tahian'Andriamanitra veloma torotoro.